Araba topokla finaritra topoko vavy akafarina sakaravona indray nandrosoana natokatrantsika tsirairay avy any amin'izao arivariva ny talata faharoa ambin'ny folo ny volana aprily izao. Rehefa talata toy izao moa no mampiavaka ny fandarana reto dia hita eto daholo ny karazana lalao rehetrarehetra raha tsy teny fotsiny nifatsiny Powerball, ny Africa Millions, Lotobet, Sportybet, eny mbola ho avy eo ihany koa ny PMBet sy ny maro hafa koa. Manasanao ary anaraka ty fandaranty hatramin'ny farany ndao aloha jerentsika kely ny valin'ny loto 450 sy ny 535 omaly. Ho an'ny 450 ary voasaritsika atao anatin'ny 1000 ny taremarika 14, 21, 26 ary ny 38. Ho an'ny 535 kosa hita atao ny 5, 14, 17, 18 ary no farana ny 31. Cagnotte ho an'ny 450 20 millions d'ariary azadino fa kosa ny 535 dia mbola niakatra hatrany izy ao. Efa mitetina 64 millions 56 240 ariary be zao izy ao tompoko lasy tompoko vavy. Manasantsika fa taremarika 10 fotsiny dia ahafahanao mibata an'izany vola manapitisa maro. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Niomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry Bet 261. Araka ny efa natsiditsidiko tany amin'ny fendohan'ny fandaharana araka ny sary famantarana izay narahantsika teo ihany koa dia iompana kely alohantsika ao anatin'ny lalao Africa Millions 500 tapitrisa ariary reto 500 millions d'ariary izany no cagnotte lolovintsika ao anatin'izany lalao Africa Millions izany. Tsotra dia tsotra ny filalovanà omaly moa natotosana io fisarihana ho an'ny lalao Africa Millions io tany ampitan-dranomasina tany no nitotosaina ka homarika ny fangararana dia atolotra antsika rehetrarehetra androany ni valan'izany fisarihan'izany. Ndao ary. Bonsoir à tous et bienvenue sur le tirage Africa Millions de ce lundi. La cagnotte mise en jeu ce soir va-t-elle être remportée? Découvrons-le ensemble tout de suite avec le tirage réalisé sous le contrôle de l'huissier de justice. Le premier numéro, le 18. Le deuxième numéro, le 21. Le troisième numéro, le 3. Le quatrième numéro, le 4. Et enfin, le dernier numéro, le 13. Et voici les numéros qu'il fallait avoir joués. Regardons ensemble si la cagnotte de l'Africa Millions a été remportée. Et non, la cagnotte du jour n'est pas remportée. Prochain tirage, mercredi, la nouvelle cagnotte s'affiche à l'écran. N'oubliez pas de bien valider vos tickets avant le prochain tirage. Zay aloha ny resaka Africa Millions itsambadika kely amin'izay tsika ao anatin'ny lalao PMBet na ilay lalao azakaza tsovaly vola manapitrisany eny amina miliara moa ny lolovinao ka manasantsika rehetrarehetra aloha hiaraka indray ho any arainsantsika aiza moa misy an'izany any à la France zany ho an'ireo izay tsy malala réunion 1 course 1 no taremarika hitantsika ny azakazaka ao anatin'ny tranokala ka hiady ny Grand National du Trot Paris Teuf tsika amin'io azakazaka hoarahantsika rapitso io hoarahana amin'ny telora latsaka 10 minitra eto Madagasikara ny azakazaka course atelier izy io alavirandalana 10 sy 540 metatra patray anjara 9 ary akavanana kosa no misy ny tady. Ny base ary nanomboantsika azy hitantsika ny 8 Motier de Dubois. Belle chance Andrei, 7 de Genouillac, 14 François Lagadec, 16 Bazir. Outsiders, 9 Lamy, 4 Franck Nivard, 5 Jay Lormini. Tsidénamokatra kanapetraka ho délaissé, 15 Vanecote, 10 Ouvrier, Harry, 3 Philippe Ploquin. Favori Koussa, 11 Bijan, 14 François Lagadec, Harry 2 Dubois.
coup de cœur nomenany 1 Leurette. Ity fandaran'ity moa natao hanomezana spapa ka ito atolotranao ito ny vinavinanay ho amin'ny azakazaka rapitso zany hoe filaharan'ireo soavaly 5 zay mety ho tonga voalohany 8 2 11 14 ary faranany 16. Sambatra izy mahazo sambatra ery aza mbola mainka nietsika eo amin'ny fahitalavitra aloha mazaho toerana tsara satria nidia volako lava ny lalao eto amin'ny bet 261 mbolo ela mbola misy ihany koa anjanam-pandarana sportibet na lay miompana kokoa amin'ny lalao ara-panatanjahantena somary fantoka kely anatin'ny baolina kitra aloha isika mitondra mitoraka ity satria malaza dia malaza moa ny Champions League amin'izao ka lalao arahantsika rahampitso ireto meko anao reto aloha ka raisinoty aloha so mahasoa ihany so ahafahanao mampitombo ny vola ao am-posinao ao ka iady ao Atletico Madrid sy Manchester City mamitildra mitoraka ity aloha maka ny Manchester City tsika côté 1.77 zareo eo ihany koa lalao ifandonany Liverpool sy Benfica ka amitildra mitoraka ity tsika mirona makany amin'ny Liverpool amin'ny côte 1.27 reo côte roa reo dia efa manome 2.24 tsara dia tsara satria efa mitombo avoroenino mihoatra ary satria raha amin'ny lalao Real zany ianao dia miverina efajato sy roarivo sy roa alina ny vola tsy ireo ihany anefa no lalao arahantsika ao anatin'ny sportibet fa ho amin'ny androany misy lalao goavana dia goavana ifandonany Chelsea sy Real ka manasantsika ilalao anatin'ny sportibet. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Miomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry bet 261. Araka ny sary famantarana izay narahantsika teo dia ivadika kely ao anatin'ny lalao Lotobet. Inona moa ilay Lotobet ao anatin'io no fivondronan'ny lalao izay mikirakira boula sy mille ka mamoaka taremarka raha tsy teny fotsiny ny Africa Million ny Lotobet hitantsika ny 450 535 sy ny maro 6 Paul bola koa tsy adino ka efa natsiditsika tany ampendohan'ny fandarana tany aloha ny valin'ny fisariana ho an'ny lalao Africa Millions ka andao ndray ho arahantsika hoe firy navoaka ny 450 sy 535 ho an'ny lalao 450 ary fisariana voalohany tamin'ny 1 nahitantsika ny 7 27 15 25 fisariana tamin'ny ray ora kosa 48 26 49 35 tamin'ny telo ora indray nahitantsika ny taremarka 22 3 5 50 ary ny tamin'ny dimy ora nahitantsika ny 1 15 41 20 lalao 535 indray fisariana tamin'ny dimy ora latsaka fahefany nahitantsika ny taremarka 11 20 13 17 24 Resadresaka powerball teo ka reto meko anao reto ny valan'izany fisariana zany satria talata moa ny andro nisy ny fisariana tany Florida tany États-Unis tany ka ireto ary arao ny valan'izany fisariana zany. Boula fotsy hitantsika tao ny 5 34 24 31 7 boula tokana mena kosa 4 Zay ndray ararolo reto efa tonga sady isika aty amin'ny famaranana ny fandarana miny izay fa anampy bebe koa anao reny sopapanaterina teto androany reny satria ahitatsika vola be tokoa amanampitisa maro 500 millions d'ariary ho an'ny lalao Africa Millions mitetina 64 millions d'ariary mahery ho an'ny lalao 535 ny cagnotte moa mazava ho azy ho an'ny PMU dia ny cagnotte lehibe indrindra trany ka anasako atsika tsirairay avy ny lalao rehetrarehetra eto amin'ny bet 261 azadino raha toka mbola tsy misoratra anao ianao dia tsy hidio ny page www.bet261.mg ahafahanao misitraka sy milalao andreo lalao rehetrarehetra hita eto amin'ny bet 261 mametraka amin'ny veloma mandrapitafandray aloha ny tenako tompoko lasy toko vavy amin'ny raha alina mahafinaritra ao antsika reto veloma tompoko